Manatitra ny fisaorana sy ny fiderana an'Andriamanitra hatrany isika mbola tratran'izao fotoana izao ary indrindra miarahaba antsika rehetra izay manaraka ity fandaharana ity. Araka ny fanaontsika mialohan'ny hanombohana ny fotoana dia manasa anao mba hiaraka hivavaka. Andriamanitra Rainay izay any an-danitra, misaotra Anao izahay nomenao ity fotoana ity mba ahafahanay mianatra indray ny Teninao ary misintona ny toetra tsara izay tokony hanananay mba hahafahanay miaina araka ny sitraponao. Dia aoka ny Fanahinao Masina no hitari-dalana anay mandritra ity fotoana ity, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny lohahevitra antsika moa izany dia ny hoe toetra tian'i Kristy hananantsika. Raha nojerentsika fa ny mpianatra dia novana anarana hoe kristiana taty aoriana, ary izany kristiana izany dia izaho sy ianao, izay tokony hanana ny toetran'ireo mpianatra ireo. Androany tsika dia hijery lohateny anankiray, dia tsy inona izany fa ny hoe mifankatia toy ny nitiavan'i Kristy antsika. Mifankatia toy ny nitiavan'i Kristy antsika. Izao no ambaran'i Kristy rehefa nanafatra ny mpianatra Izy, ao amin'ny Jaona toko fahatelo ambinifolo ny andininy fahefatra amby telopolo. Jaona toko fahatelo ambinifolo dia ny andininy fahefatra amby telopolo, vakintsika amin'ny anaran'i Kristy. Didy vaovao no omeko anareo, dia ny mba hifankatiavanareo, eny, aoka ho tahaka ny nitiavako anareo no mba hifankatiavanareo kosa. Andininy fahadimy amby telopolo, Izany no ahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatro ianareo raha mifankatia. Ry mpihaino havana, fanirian'i Kristy ny ahafantarana antsika, ny hahatonga antsika ho mpianatra, dia amin'ny alalan'ny fifankatiavana. Ny atao hoe izany mpianatra dia mifankatia. Ny atao hoe kristiana satria iray ihany ireo anarana ireo dia ny mpanara-dia an'i Jesosy Kristy izay mifankatia. Isan'andro isan'andro Ireo mpianatra tamin'ny andron'ny Testamenta Vaovao dia niray saina ary tena nahitana taratra izany fifankatiavana izany. Andeha isika hamaky izay voasoratra ao amin'ny Asan'ny Apostoly, Asan'ny Apostoly toko faharoa ka ny andininy fahenina amby efapolo. Asan'ny Apostoly toko faharoa ka ny andininy fahenina amby efapolo. Asan'ny Apostoly toko faharoa ka ny andininy faha 46. Ary dia niray saina isan'andro izy, ka nazoto nankeo an-kianjan'ny tempoly ary namaky mofo tao an-trano ka nihinan-kanina tamin'ny fifaliana sy ny fahatsoram-po. Nisy firaisan-kina izany teo amin'ireo mpianatra ireo, nisy fifankahazoanam-po, nisy fifankatiavana, Ary nisy fahatsoram-po, nisy fifaliana niaraka, ary nisy fiaraha-mivavaka ihany koa izay hitantsika fa nataon'izy ireo tamin'izany fotoana izany. Ary Jesosy Kristy mihitsy no tena nametraka an'izany didy izany. Nametraka didy ho an'ireo mpanara-dia Azy Jesosy Kristy, dia ny hifankatiavana. Izany hoe raha tena kristiana izany isika, raha tena mpianatr'i Kristy izany isika, raha tena mpanompon'i Kristy isika, raha tena zanak'Andriamanitra isika, dia mifankatia. Izao no voasoratra ao amin'ny Jaona toko fahadimy ambinifolo. Filazantsara araka an'i Jaona toko fahadimy ambinifolo ka ny andininy faharoa ambinifolo. Filazantsara araka an'i Jaona toko fahadimy ambinifolo ka ny andininy faharoa ambinifolo sy ny fahafito ambinifolo. Eo amin'ny andininy faharoa ambinifolo dia izao no vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, Izao no didiko, dia ny mba hifankatiavanareo tahaka ny nitiavako anareo. Eo amin'ny andininy faha-17. Izany zavatra izany no andidiako anareo mba hifankatiavanareo. Nametraka didy Kristy fa izay manara-dia Azy dia tsy maintsy mifankatia. Ary mifankatia ao anatin'izany fiaraha-monina maha mpianatra izany. Ny apostoly Paoly dia nanome torohevitra ary nampirisika nitari-dalana mba ho hifanaja sy hifankatia ny mpino tamin'izany fotoana izany. Hitantsika ao amin'ny Romana, Romana toko faharoambinifolo. Romana toko faharoambinifolo ka ny andininy fahafolo. Ao amin'ny boky ho an'ny Romana toko faharoambinifolo ka ny andininy faha folo. Izao no vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy, Mifankatiava araka ny fifankatiavan'ny mpirahalahy, mitarihe lalana amin'ny fanomezam-boninahitra. Tena didy izay naverimberina ao amin'ny Soratra Masina ny hoe mifankatiava tahaka ny mpirahalahy ary aoka hifanome voninahitra, aoka hifanaja. Hataonao ahoana moa izany ny hiara-monina amin'ny olona anankiray rehefa tonga any amin'ny fiainana mandrakizay ianao kanefa olona izay tsy ho tianao izany. Noho izany dia tsy maintsy mifankatia isika dieny ety ary ho santatra ny fiarahantsika any amin'ny fiainana mandrakizay izany. I Petera, ny apostoly Petera, dia nanoratra ihany koa fa tsy tokony hifanavakavaka ary tsy hisy fanavakavahana eo amin'ny samy mpino fa tokony hifamindra fo ary raha misy ory dia miara-kory, raha misy sahirana dia miaraka mamaha izany olana izany. Izao no voasoratra ao amin'ny epistily voalohany ho an'i Petera, toko voalohany ny andininy faha 22. Epistily voalohany ho an'i Petera ka ny toko voalohany ary ny andininy faha 22. Epistily voalohany ho an'i Petera, toko voalohany ary ny andininy faha 22. Toy izao no vaky ny teny, Satria efa nodiovinareo ny fanahinareo tamin'ny fanarahana ny fahamarinana ho amin'ny fitiavan-drahalahy tsy miangatra, dia mifankatiava fatratra amin'ny fo madio. Mifankatiava fatratra amin'ny fo madio. Izay no hafatry ny apostoly Petera, hoe mila madio fo isika ary mila mifamela heloka, mila mifankatia tahaka ny fifankatiavan'ny mpirahalahy. Ary izany indrindra no tokony ho fiainantsika. Ny fiainana kristianina dia tokony ho fiainam-pitiavana, fiainam-pifankatiavana. Inona moa izany no maha samy hafa antsika kristianina amin'izao tontolo izao raha ohatra ka tsy mifankatia isika? Ny Petera voalohany ihany ao amin'ny toko fahatelo, Petera voalohany toko fahatelo ka ny andininy fahavalo dia manamafy an'izany teny izany ihany i Petera. Petera voalohany toko fahatelo ny andininy fahavalo dia izao no ambarany, Farany, miraisa saina ianareo rehetra ka miaraha ory, mifankatiava tahaka ny mpirahalahy, mifamindra-fo manetre-tena. Mifamindra-fo manetre-tena. Izay no hafatry ny apostoly Petera. Mihoatra noho ny zavatra rehetra, hozy izy, dia mifankatiava tsara. Ary aoka hifankatia, hifamindra fo isika rehetra, satria ny fitiavana, hozy izy, dia manarona fahotana maro. Ary tokony hanana izany fanetren-tena izany isika. Ny apostoly Jaona dia nametraka mihitsy fa tsy maintsy mifankatia isika ary didy tsy maintsy tanterahana izany hoe fifankatiavana eo anivon'ny samy mpino izany. Dia nametraka izy ao amin'ny Jaona voalohany toko fahefatra, Epistily ho an'i Jaona voalohany toko fahefatra. Jaona voalohany toko fahefatra ka ny andininy fahafito. Jaona voalohany toko fahefatra ka ny andininy fahafito. Ry malala, aoka hifankatia isika fa avy amin'Andriamanitra ny fitiavana, ary izay rehetra tia no naterak'Andriamanitra sady mahalala an'Andriamanitra. Isika izany dia tsy maintsy mifankatia satria izany fitiavana izany no ahafantarana fa naterak'Andriamanitra sady mahalala an'Andriamanitra isika. Dia izay toetra izay izany an, na Jesosy Kristy, na ny Apostoly Paoly, na ireo mpianatra izay nanoratra ny Soratra Masina dia manambara sady manamafy fa tsy maintsy mifankatia isika. Ny Apostoly Jaona ao amin'ny Epistily faharoa toko voalohany andininy fahadimy dia mbola manamafy izany hatrany. Ary mangataka aminao aho ankehitriny, tompoko vavy, tsy toy ny nanoratako didy vaovao aminao, fa ilay nananantsika hatramin'ny voalohany ihany, dia aoka hifankatia isika. Ho anareo vehivavy, dia nametraka hafatra manokana ny Apostoly Jaona mba hahatonga antsika hifankatia, tsy hifanaratsy, fa hifampahery ao anatin'izany fitiavana izany. Ny Apostoly Jaona io dia tena nametraka mihitsy ary nanizingizina fa raha mbola manara-dia an'i Kristy isika dia tsy maintsy mifankatia. Izao no ambarany eo amin'ny Epistily voalohany ho an'i Jaona, Epistily voalohan'i Jaona toko fahatelo ka ny andininy faha 11. Epistily voalohany ho an'i Jaona ka ny toko fahatelo ny andininy faha 11 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa izao no teny nampitondraina izay efa renareo hatramin'ny voalohany, tsy maintsy mifankatia isika. Didy, hoy izy Jesosy Kristy, didy, hoy izy ireo Apostoly, ary tsy maintsy mifankatia isika. Ny olona mivavaka, ny kristiana na hoe mpianatra tsy mifankatia izany dia tsy hita mihitsy izay maha mpianatra azy satria fanirian'i Jesosy Kristy ny mba hahatonga antsika hanana izany fifankatiavana izany. Ary izany fifankatiavana izany dia ilaina sy tena zava-dehibe eo amin'ny fiainana. Ankehitriny dia ilaintsika ihany koa izany fifankatiavana izany, ary tsy miova tahaka ny taloha. Izao no ambaran'ny apostoly Paoly eo amin'ny boky ho an'ny epistily voalohany amin'ny Korintiana toko fahatelo ambin'ny folo ny andininy fahatelo ambin'ny folo, Ary ankehitriny dia ireto telo ireto no mitoetra, ny finoana, ny fanantenana, ny fitiavana, fa ny fitiavana no lehibe amin'ireo. Ny fitiavana no lehibe amin'ireo. Ambaran'ny apostoly Paoly fa rehefa tsy manana fitiavana ny olona anankiray dia tsinontsinona. Na mahavita asa maro be aza izy, na mahavita asa fanompoana, na dia atolony aza ny tenany hodorana, ka rehefa tsy manana fitiavana izy dia zava-poana izany. Toetra mampiavaka ny mpianatr'i Kristy na ny kristiana izany dia ny fifankatiavana. Izay toetra izay dia tokony ananantsika, raha kristiana izany isika dia hanana izany toetra tsy maintsy mifankatia izany. Tsy azo atao izany ny hoe ianao mivavaka, ianao kristiana kanefa mi-hankahala olona anankiray ao anatin'izany fivavahana izany. Izao no ambaran'ny apostoly Paoly eo amin'ny Korintiana voalohany toko fahatelo ambin'ny folo ny andininy faharoa. Korintiana voalohany toko fahatelo ambin'ny folo ka ny andininy faharoa. Korintiana voalohany toko fahatelo ambin'ny folo ka ny andininy faharoa. Ary na dia manana ny faminaniana aza aho, ka mahalala ny zava-miafina rehetra sady manana ny fahalalana rehetra, ary na dia manana finoana rehetra aza aho, ka mahafindra tendrombohitra kanefa tsy manana fitiavana, dia tsinontsinona aho. Ambaran'ny apostoly Paoly fa zava-dehibe indrindra amin'ny fiainana maha-kristiana, amin'ny maha-mpianatra ny fifankatiavana. Manao antso amintsika amin'ity androany ity, aoka re mba hifankatia isika. Aoka re. mba hanjakan'ny fifankatiavana ao amin'ny ankohonantsika, ao amin'ny fiangonantsika, eo amin'ny fiaraha-monina izay misy antsika. Satria izany fitiavana izany, izany fifankatiavana izany no ahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatr'i Kristy isika. Ary tsy maintsy mifankatia isika, araka ny ambaran'ny Soratra Masina. Didy izany, tsy hoe miangavy antsika Izy, na mitalaho amintsika, fa didy napetraka, dikan'izany dia zavatra tsy maintsy atao. Izany no ambaran'ny Soratra Masina. Koa amin'ity anio ity, dia manasa anao hanapa-kevitra. Manasa anao mba hanolotra ny fonao ho an'Andriamanitra. Mety tsy ho hainao ny hanana fitiavana na hangoraka ny hafa, fa mangataha amin'i Jesosy Kristy, mangataha amin'Andriamanitra fa homeny anao izany toetra manam-pitiavana izany. Satria raha vao tsy manam-pitiavana isika ry havana dia tsinontsinona na manao fanompoana maro samihafa na hanao asa maro samihafa ka tsisy izany fitiavana izany dia tonga tsinontsinona isika araka ny ambaran'ny soratra masina. Koa aoka ho kristianina, aoka ho mpianatra be fitiavana isika mba hahita fifaliana amin'ny fanompoana an'Andriamanitra, hahita fifaliana amin'ny fanompoana an'i Kristy. Andriamanitra Rainay masina indrindra any an-danitra, Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, misaotra Anao izahay satria lehibe loatra ny fitiavanao anay. Ary irinao ny mba hanananay izany toetra izany, dia ny mba hahatonga anay ihany koa hifankatia. Omeo anay, Tompo ô, ny Fanahinao Masina, ary miasà amin'ny alalan'izany aty am-ponay, mba hahatonga anay hanana izany toetra mifankatia izany, hanana toetra be fitiavana tahaka an'i Kristy ilay Mpampianatra, dia mba ny hanahafanay Azy amin'ny fananana fiainam-pitiavana, ka na ao an-tokantrano, na eo amin'ny fiangonana, na eo amin'ny fiaraha-monina misy anay, dia ho olon'ny fitiavana manahaka an'i Jesosy Kristy izay dia ho tena mpianatrao tokoa. Izany vavaka izany no fanirianay sy hetahetanay, ka tononinay ary angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen.